Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teniny izy mba hahasitrana. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Tonga dia hivavaka isika Pasitera, hametraka ny fotoana eo am-pelatanan'Andriamanitra, rehefa avy eo tsika hiarahaba ny olona ihany, fa ndao aloha hivavaka isika. Ray ô, mankasitraka, manome voninahitra Anao mandrakariva izahay an, mbola ahafahanay mizara ny fahasoavanao, mamakafaka ny teninao amin'ity fotoana mahafinaritra ity. Hainao tsara mihitsy no hampitanay eto Andriamanitra, satria hanohy an'ilay fotoana teo aloha resaka fanahy manambady. Dikan'izany dia mangataka ny fanahinao izahay mba tena hitoetra ao anatinay na ny mpijery na ny mpihaino na izay mirahalahy mianaka izay hitondra ny teny. Atahio sahady koa ny sofin'ireto olona mihaino ireto satria misy vanim-potoana mafimafy ilay zavatra ambaranay eto. Ohatran'ny hoe miresaka zavatra tena lalina be zay fa inoako rehefa voafora tsara ny sofiny ny fony dia azony ny zavatra tianay ambara ka dia tahio ny teninao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ho tahian'Andriamanitra ianao tompoko ary manona ny fiadanana ho an'i Jesosy Kristy ho anao sy ny tokantranonao ho anao Pastera Frederic Randriamiakatra Tolojanahary. Ny fotoanantsika farany dia niresaka an'ilay fanahy Manambady isika ary maromaro ny zavatra mifakafakaintsika. Hamaky tenin'Andriamanitra izay efa novakintsika teto tamin'ny farany de hiditra isika ao anatin'izay ny fanazavana. Ny fotoanantsika koa fohy pasitera de ho ezahantsika mba ho azon'ny olona ilay zavatra ampitantsika. Deoteronomia toko faha 28 ilay novakintsika farany dia ny andininy faha-30 manao hoe hifofo vady ianao fa olon-kafa no handry aminy. Hanao trano ianao Fa tsy hitoerana, tsy hitoetra ao ianao. Hanao tanim-boaloboka ianao, fa tsy hihinana ny vokatra izany. Izay ny tenin'Andriamanitra ny antsika tamin'ny farany Pasitera, dia ny resaka fanahy manambady tsika, omeko anao ny fitenenana. Nifofo vady ianao hozy izy ny tenin'Andriamanitra fa olon-kafa no andry aminy. Tena ara-bakiteny mihitsy ary azo fakafakana tsara izany tenin'Andriamanitra izany Pasteur a. Ato indray tsika rehetrarehetra hidinidinika hiresadresaka mahakasika an'ity Fanahy ratsy enina, devoly enina izay mitondra tsy fahavanonana tokantrano, mandrava, ho an'izay efa tafiditra moa izany dia tena hoe mijaly ary tena mihinana ranomaso, misotro ranomaso, mitondra ny farany mafy indrindra satria misy an'ireto fanahy ratsy enina ireto izay mitondra an'izay zavatra izay. Ny firarianay dia hoe mba ho sambatra anie ny fiainam-pitiavanao sy ny tokantranonao an! Ary raha toa ka ianao no voakasik'ireto zavatra resahana ireto dia efa fantatrao ny tokony atao fa tsy maintsy manantona ianao, manantona mpanompon'Andriamanitra, manantona an'i Jesosy, mila vavaka ary mila délivrance. Tsy reraka mihitsy aho Pasteur Johnny a, mamerimberina ny ino ty izy ny fampianarana teo aloha, niresahantsika ny teboka voalohany na le fanahy ratsy voalohany na ilay devoly miditra voalohany amin'ny alalan'ny toetran'ny olona, de miara-miasa amin'ny maha izy azy amin'ny toetra sy ny fahalemen'le olona, de ireo karazan'olona miavonavona, reo olona tsy azo iraisa-monina, zay le voalohany zay, de miasa ao ambadik'izay le fanahy ratsy mamotika, manorotoro, manimba, mandrava mihitsy ny fiainam-pitiavana sy ny fiainan-tokantranon'le olona. Ny faharoa niresahantsika ihany koa de le hoe karazana fanozonana avy amin'ny olon-tianao sy le olona niaraka taminao teo aloha, indrindra indrindra raha Efa nisy fifamatorana ara-teny, fifanekena, voady, mety efa lasa hatrany amin'ny vodiondry ny resaka na soratra na mariazy dia nisy olana tao ambadika tao, tsy tanteraka ilay tokantrano, ilay fiainam-pitiavana dia samy namoaka vava sy teny ny andaniny sy ny ankilany. Resahantsika ihany koa tao anatin'ilay fidirana fanahy ratsy fahatelo. Eo amin'ny fiainam-pitiavana sy ny tokantrano dia ny ozona avy amin'ny ray aman-dreny. Izany hoe rehefa nanomboka namoaka teny ny ray aman-dreny dia nanokatra varavarana ho amin'ny fanahy ratsy izay fanozonana nataon'ny ray aman-dreny izay ary nahatonga an'ilay tokantrano sy ilay fiainam-pitiavana na ilay rangahy na ilay ramatoa fofo volo miady mafy. ao anatin'ny fiainana, ao anatin'ny fiainany iray manontolo e, ny fiainam-pitiavana indrindra indrindra vokatr'izay ozona izay. Ny resahantsika ary eo tsika izao a, ao anatin'ilay fanaratsy fahaefatra Pasteur Johnny a, araka ilay tenin'Andriamanitra novakianao teo hoe hifofo vady ianao na hoe hampiakatra vehivavy ianao a, Fa tsy ianao no mandry azy. Fa tsy ianao no miara-matory aminy, tsy ianao no mandry aminy, tsy ianao no miray aminy a, fa olon-kafa no miray am'le olon-tianao. Efa niresaka tsika tamin'ny farany hoe izy io a, raha ohatra ka olona mpitovo na célibataire no tratra le izy a, de voatsatoka zany le olona na voasakana, voatery tsy maintsy miady mafy ary mifampitolona vao tafiditra any am'zay sehatry ny tokantrano izay. Raha olona manambady indray izy a, de tsy maintsy misy korotana, misy ady, misy fifandirana, misy zavatra tsy milamina mihitsy ao anatin'ilay tokantrano Pasteur Johnny, ary raha ny fandaharana nataontsika teo aloha moa zany de voaraintsika ny tatitra hoe be dia be ny olona voakasika, be dia be ny olona maray an'izay fampianarana izay ary mahita hoe zavatra iainan'ny olona sy atrehan'ny olona le zavatra resahantsika. Ny resaka hoe io fanamanambady io a de misy fotoana mitondra endrik'olona. Misy fotoana izy ohatr- ohatran'ny hoe olona maintimainty zany, ohatran'ny hoe vazaha zany ny an'ny sasany, ny an'ny sasany ohatran'ny hoe tsy hita tarehy fa ohatran'ny tsapa fotsiny hoe ohatran'ny misy olona izy zany, ohatran'ny misy olona, de manala akanjo, esoriny mihitsy le akanjo, de ireto zany le olona tsy ho afaka mihitsy pasteur, ny olona tsy ho afaka amin'io fanamanambady io a de ireo olona mankafy, mankafy aloha voalohany, mankafy an'io zavatra io, zany hoe rehefa tonga le fanamanambady a. De Izy mihitsy no. Tsy toheriny le izy, tsy atosiny le izy fa ekeny a de maka tsirony izy a, maka fy, tena hoe lasa vadin'le fanahy ratsy le olona am'zay fotoana zay. Nisy tovovavy anakiray zay tena ohatran'ny tsy haiko hoe nito- nisy zavatra nanesika ve sa naninona, ary rehefa tena dinihiko le izy a. Misy ozona ity anabavy ity, misy ozona. Ny zavatra mba niriny teto an-tany Pasteur a, de izy hono tsy te hiaraka amin'olombelona fa te hiaraka amina fanahy ratsy. De nankany amina dadarabe izy, de nataon'le dadarabe le fombafomba zany de nomen'i dadarabe toromarika izy, nomen'le mpanompo sampy hoe zao no ataonao, rehefa tonga any an-trano ianao de mangalà fitaratra de eo anoloan'ny fitaratra de esory ny akanjonao de reto ny formule teneninao de fa nanomboka teo le ankizy vavy, nanomboka teo tena mifampitolona amina fanamanambady, iny ndray moa zany tena hoe sitrapony, faniriany le izy, taty afara nefa nanenina le tovovavy satria rava foana ny fiainam-pitiavana, misy olona tiany am'zay, misy tovolahy mahafinaritra azy am'zay mba tiany haka azy ho vady, Potika foana, potika foana. Taty afara tsy maintsy nitsofoka tao anatin'ilay délivrance. De teo no nahalalana an'izay secret zay. Ka ny olona tsy ho afaka mihitsy zany an, de ny olona mankafy an'io zavatra io. Mankafy, ankafizinao le izy. Faharoa ihany koa, ny olona tsy mety ho afaka ao anatin'ilay fanamanambady satria anisan'ny varavarana sy vavahady lehibe anankiray idiran'izy io Pasteur ny fijerena film vetaveta. Sary vetaveta, film vetaveta, ireny an. de karazana varavarana anakiray na ihany koa ein masturbation, masturbation reny zany ohatran'ny hoe fihetsika tsotra ohatran'ny hoe inona moa no idirany zavatra tsisy idirany zany akory tena varavarana ngeza be io ary raha tianao no afaka amin'ity resaka ity ka hanana fiainam-pitiavana mahafinaritra hanana fiainan-tokantrano mahafinaritra feno fahasambarana de tsy maintsy adaboka ao ireo zavatra ireo ajanonao ireo zavatra ireo a. mba hahafahanao mandresy an'izay fanamanambady izay fa tsy maintsy hifampitolona ianao, tsy maintsy hifampitolona ianao raha vao io fanamanambady io zany ny zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao manokana. Mety mbola mpitovo ianao androany de tsy miraharaha an'izany resaka izany fa rehefa hanomboka hiditra ao amin'ny sehatry ny tokantrano amin'izay ianao a de ho tsapanao zany resaka izany. Reny zany pasteur a, mila esorina ireny zavatra ireny fa raha mbola fikirinao ireny tsy ho afaka izany ianao. Tsy ho afaka izany ianao, ary ny manarakaraka an'izay an, dia ireo olona matahotra délivrance, le izy tsy tsy ratsy akory le hoe afahana ianao amina resaka tonom-bavaka tsianjery ohatra hoe Rainay izay any an-danitra, hohamasina ny anaranao, na ametrahana lakroa ny eo amin'ny lohanao an, na ampiravahana fitaovam-pivavahana. Za tsy miteny hoe ratsy ireny na fanompoan-tsampy, tsika zany eto tsy natao hanaratsy mihitsy fa natao hampianatra hiresaka aminao mihitsy zay a, hoe aiza le lalana tokony hizorana. Délivrance tompoko lahy sy tompoko vavy, zay no ilaina ao anatin'io zavatra mitranga io. Nampanantena Pasteur Johnny hoe hiresaka amin'ireto olona ireto isika hoe inona ny antony. Inona ny antony mahatonga an'io fanamanam-bady io? Misy fanontaniana vetivety kely aloha Pasitera alohan'ny hanazavanao azy, alefan'ny olona message de miantso hoe Pasitera za hozy tovovavy de miteraka foana fa tsy Tsy mahatana lehilahy. tsy mahatana lehilahy, inona ny anton'izay? Sady efa ao anatin'le fanazavana ianao Pasitera. Mifanohy tsara am'le fanazavako le izy Pasteur a, mahatonga ny olona zany tsy mahatana fiainam-pitiavana de mazava be fa tsy resaka bika aman'endrika hoa reny, tsy resaka hoe, misy fotoana manko tsika tena voa be le saina de lasa ohatran'ny hoe manao zavatra tsy tokony atao aza, any amin'ny fitafy, any amin'ny bika, any amin'ny fihetsika sy ny hety volo ary indraindray ary an lasa ohatran'ny hoe trop loatra le fihetsika sy le Hoe aty jerevo ohatrohatran'ny miteny an'izay ianao. Tsy ifanomezan-tsiny zany, tsy ifanomezan-tsiny zany fa zay le fiainana mba mitady zay anjara le olona fa tsy any zany ny solution fa ny mahatonga an'io an tena le fanamanam-bady mihitsy. Ny zavatra voalohany resako amintsika amin'ity resaka fanamanam-bady ity de zao. Tany Tamatave aho no nandray fianakaviana, bebe a, de le zanany vavy a, de le zafikeliny a, de le mpiray tampo maromaro. De rehefa nahita na rehefa andaharana tahaka an'izao ry zareo de niresaka izy Pasteur Johnny hoe le bebe zany a efa antitra, efa antitra fa mbola tratran'io fanamanam-bady io, manonofy amin'ny alina de miaraka amin'ny olona. Le zanany vavy ihany koa de niteny an'izay ihany koa, le zafikeliny a niteny an'izay. Le mpiray tampo rehetra rehetra miteny an'izay. De eo zany nahalalako hoe ity tantara ity, ity resaka fanamanam-bady ity a, raha amin'ity ankohonana sy ity fianakaviana ity a, tsy resaka hoe kisendrasendra na tongatonga ho azy fa ozona, zavatra niampita mihitsy le izy a, efa nahazo, efa namatotra an'le ray aman-dreny be tao aloha ary mahatratra an'le taranaka fara aman-dimby aty aoriana, ozona izay zavatra izay. Misy karazan'olona indray Pasteur a. Zay le tsy mba anaovana vava mihitsy, tsy mba anaovana vava ratsy na hoe anambanimbaniana olona mihitsy an, ny fitiavana tsy raikitra tsy tokony ratsy fihavanana mihitsiny, fa indraindray izy io tsy raikitra tsy maharatsy fihavanana, zay mihitsy fa indraindray izy io maharatsy fihavanana Pasteur a, satria ilay tovovavy efa tsy manaiky mbola mamoaka vava ratsy, iny zao anisan'ny. Malaza be any aminay any Ambatondrazaka any, ny tena moa zany avy any Ambatondrazaka, avy any Andrebagara, tsy Andrebabe a! Ea. Fa Andrebagara, aleo hazavaina tsara, Andrebagara no misy anay fa tsy Andrebabe, Ea. de misy an'ireny le hoe Ambalavelona Ambalamaty, de io zany le olona le mpanomponompo sampy reny a, de mamoakamoaka vava le ankizy vavy hoe ataoko inona koa zay anao Tanimanga nasiana masony io ohatr'izao, ianao anona sy ny sisa de manaratsiratsy eo ny ianao zay bako zetra io tsy haiko na hain'ny olona aty Antananarivo zany bako zetra zany hoe tambanivohitra de miteniteny eo de Tambahoax zany. Tambahoax de lasa le olona mankany am-mpanompo sampy de manetsika an'izay zavatra zay ka mahatonga le fanamanam-bady ihany koa misy fotoana misy olona mitsirihitra anao na tovolahy ianao na tovovavy any am-piasana any am-pianarana. any amin'ny fiarahamonina misy anao, tsy sahy mamboraka anefa le olona, na mety efa nanandrana naneho fihetsika fa tsy nirarahianao, iny moa zo anao iny zany an, azonao atao tsara mihitsy ny tsy manaiky hoe aa olona ohatran'izao no mba iriko, fa indraindray an nandeha le vava hoe tsy tsy ianao tsy mety amiko ianao, tsy olona ohatranao zao mihitsy no tokony hanadala ahy, lany andro eo ianao, lany fotoana, Midedava hafa. Midedava hafa, de zay zavatra zay an, le olona koa nefa tsy mivavaka. na mety mivavaka ihany an, fa tsy matohatra an'le fanahy ratsy ny herim-panahy ananan'le olona, de lasa am'zay iny olona iny mankany am mpanompo sampy an, de manomboka eo an, tonga le devoly irahan'le dadarabe sy le mpanompo sampy manadala an'le olona, manakotaba an'le olona any ambony fandriana, tena mifampitolona mihitsy, tena mifampitolona mihitsy an le resaka fanahy manambady, de izy io ihany koa pasteur an, anisan'ny. Mahatonga le izy hitranga zany an, hoe inona ny fiavian'ilay fanahy manambady, de misy olona miaraka aminao na niaraka taminao taloha, de nisaraka nareo an, de mbola miseho io zavatra io, ka tsy le olona niaraka taminao taloha no nofisinao miaraka aminao na de ny sariny ary no hitanao, fa miseho amin'ny endrika fanahy manambady le izy pasteur, miseho amin'ny endrika fanahy manambady le izy an. Ary tena mafy be ny fiantraikany, mafy be ny fiantraikany. Ianao zany maheno hoe tokan-tena rery, malahelo an'le olon-tianao sy ny sisa sy ny sisa, hitan'ny devoly zay zavatra zay, ary le izy koa misy zavatra mifamatopatotra kely ao anatin'izay. De tonga le fanamanambady. Fa ity no tena mpahazo be dia be ny olona. Le olona ao anatin'ny sehatry ny tokantrano an, de indraindray le rangahy na le ramatoa efa nanandrana fiainana teo aloha, talohan'ny nanambadiany an'io rangahy io zany na io ramatoa io an, de efa nahita fiainana izy tany ambadika tany. Zay anankiray. Faharoa ihany koa, misy olona efa ao anatin'ny sehatry ny fanambadiana mbola manandrankandrana anona any ambadika any, manao mission de manao asa any amin'ny faritany, mandeha mitondra tsena, mitondra varotra, mandeha manao asam-panjakana any amin'ny faritany any. De manangana tsangambato any. Tratran'ny fakam-panahy, mianjera zany. De iny zavatra iny anefany an, Heveriny fa nandehandeha ho azy iny zavatra iny, tany ohatra hoe tany Tamatave ohatra, na tany Diego, na tany Mahajanga, na tany Fianarantsoa, tany Toliara. Tonga eo amin'ny ivon'ny tokantranony amin'izay izy dia miaraka amin'ilay vadiny, tafiditra ilay fanahy manambady. Dia gaga ilay ramatoa, tsy le rangahy ange no manofy e! Tsy le rangahy fa le ramatoa tsy manao n'inon'inona indray. Na le ramatoa no mpanao mission dia le ramatoa no manao an'ilay fandehany, le le rangahy no manofy an'ilay fanahy manambady. Eo zany an. Ny zavatra hitsangan'ity resaka fanamanambady ity Pasteur, raha vao izay zavatra izay no miseho de tsy maintsy mandalo vavaka fanafana le olona Pasteur Johnny. Ny zavatra mipetraka koa Pasteur, apetraky ny mpijery sy ny mpihaino zany hoe misy lehilahy, vehivavy foana mantsy zao ny ankamaroan'ny resahantsika aty an, izy tsy te hanambady, le lehilahy zany. Fa le mandehandeha mitady ze harapany eny fotsiny, de misy koa nefany araka le teninao teo hoe misy lehilahy zany na de efa manambady ary izy de ohatrany hoe tsy mahafa-po azy le ao an-trano de araka le teniko teo hoe manangana tsangambato any ambadika any. De manontany le olona hoe inona zany no mahatonga an'ireny pasitera tena ohatran'ny mafy ihany zany le miala am'le ary de le atsy koa, io moa nisy le famakafakana ara-panahy notenenin'ny ray aman-dreny hoe misy tombotsoa le manambady maro satria rehefa resy atsy ianao de makatsy de rehefa miady atsy de makatsy, de nefa rehefa mandinika ndray zany ny olona hoe ohatran'ny misy fanahy ratsy ihany le izy pasitera satria Miteraka famatorana. Mitetika miteraka famatorana de indraindray ary zany na tsy te hanao an'le izy de tafiditra ho azy, ary ny tena olana pasitera rehefa tratran'izay le lehilahy de tsy mifidy na de ataoko hoe olona olona tsy tokony iarahana am'izay ary a, inona zany, zay zany le fanontaniana hoe inona ny fanafody, be da be ny lehilahy miantso miresaka ary hita hoe miaraka amy vadiny eo izy de tsy tapitapika eo misaraka de nefa. Misolo vady indray. Indray izy de tsy tapitapika eo, de indraindray ary izy tsy te hanambady mihitsy fa hoe ohatran'ny mahafinaritra le izy, de manontany zany le lehilahy hoe inona zany no tokony ho ataonay pasitera fa tena misy fotoana mafy le izy. Ny ampitako kely fotsiny alohan'ny hamalianao an'le fanontaniana, rahalahy tsy ny zavatra rehetra no mahasoa, ny zavatra rehetra azo atao fa tsy ny zavatra rehetra no mahasoa, fa io zavatra io pasitera lasa fanahy io. Reva ataonao fahazarana, enao nge afaka manimba zay simbainao e, miala tsiny zany, fa any anivon'ilay ankohonana Taranaka. sy le tokantrano ary le taranaka, iny pasitera ny grave be mihitsy iny amin'ny any ray andro, iny koa nefany a tsy eo ny eo, fa ny fanontanian'le lehilahy zany tiako ho valian'i pasitera hoe inona no mba ataonay pasitera fa na zay ary nge mba te hiala am'le izy fa tsy afaka izay e. Azoko tsara le fanontanianareo ka. Hoe ohatran'ny hoe tsy fidiny ny, zay zany ny tenin'le lehilahy, fa le izy pasteur mbola mifamatotra amina resaka tontolo ara-panahy io zavatra io, raha vao ny zavatra anakiray zany no miady amle izy ianao nefa tsy tohatra anao, fanahy zay zavatra zay, raha ohatra ianao misotro toaka ka efa tsy fananinao intsony fa ohatran'ny hoe mandeha ho azy, fanahy zay zavatra zay. Lasa rano fisotro zany. Misy olona ange teneniko anao pasteur fa tena efa. Fiainany mihitsy le izy e, efa fiainany mihitsy, fanahy zay zavatra zay, ary le izy a raha vao tontolo ara-panahy de zavatra voalohany indrindra ndana manantona fiangonana, ndana mivavaka, na mivavaka alahady io na mivavaka sabotsy any amle fiangonana mety tsara, mety tsara aminareo, de faharoa mibebaha ny ranomaso, io zany a ny anisan'ny fanafahana lehibe anakiray, tsoriko foana le teniko teo hoe raha vao mbola ankafizinao io tsy afaka ao zany ianao rahalahy. Tsy afaka ao zany ianao na iza ny hi-delivrer anao na pasteur avy any Amerika mihitsy aza ny hametra tanana anao, tsy afaka zany ianao fa mila manenina ianao, ankalainao le izy a, mibebaka an-dranomaso, ary ny fahatelo a de tsy maintsy mankany amle delivrance foana pasteur. Misy zavatra anankiray ihany koa ao anatin'ity resaka fanamanambady ity amaraparana antsika ny androany aloha fa efa somary Fa mbola hitohy ihany tsika mihoatra ao sady ary le aorianan'ity. fotoana. Fa aleo aloha tohizantsika kely izy ity a, mangataka amintsika mihitsy hanana faharetana tsara satria misy zavatra tsy voampita indraindray a, de manjavozavo aminao le izy. Le olona ihany koa rehefa tratra le fanamanambady a, de ohatran'ny hoe takona izany, tsy hita. Tsy hitany le vadiny, tsy tsaroany le vadiny. Ary misy fotoana ary izy a tsy mieritreritra hoe manambady. Na ratsy noho le vadiny ary an'le any ambadika any de lasa tafiditra izy zany. Ay, tafiditra izy. Zay anankiray. Fa na tsy manao koa ary izy, fa le fanamanambady no miaraka aminy. Ary io a, rehefa tena lasa lavitra be izy io Pasteur, misy fotoana le izy amin'ny alina, amin'ny 11 alina, amin'ny misasak'alina, misy ny an'ny sasany vao midaboka matory. Fa rehefa tena lasa lavitra be io, na atoandro matory atoandro le matory, matory am-pipetrahana iny aza de efa tonga le zavatra. Misy ary ny an'ny sasany any anaty taxi be, efa trop izy tratran'izany a, efa tena mahazo faka be le fanamanambady am'zay. De io zany a, lasa ohatran'ny mieritreritra ny tenany le olona hoe tsy manambady na manambady aza. De iny mahatonga an'le anankiray, le andaniny na le ankilany miteny manao hoe tsy raharahianao mihitsy aho. Ohatry ny eritreretinao tsy misy mihitsy aho, ohatran'ny takona mihitsy aho, tsy haiko hoe ianao ve le ray teo manko hoe manao sipa le anankiray, fa ity tsy manao sipa fa le fanamanambady no vadiny, zay le Deuteronomie firy izy teo? Hoe hifofo vady ianao fa olon-kafa no andry aminy. De le olona manambady fa le fanahy ratsy no manambady an'le anankiray, mandry aminy, de lasa takona le vady anankiray, eo zany mila. Mailo tsika mila mitandrina Zany hoe le tena vady zany takona. Takona, takona tanteraka, tsy mahatsiaro ho tiana, tsy mahatsiaro tambitamby, tsy mahazo teny mamy satria efa ato afa-po am'le fanahy ato le olona. De io devoly io an, zay no mahatonga anah miteny aminao manao hoe amin'ny fotoana ianao mahita an'ity fandaharana ity, mihazakazaha, mihazakazaha manantona fiangonana, manantona mpanompon'Andriamanitra, na mety manantona mopera ihany koa aza, na mpitondra fivavahana zay misy anao. Eo amiko koa mantsy le apetrak'le olona. Ny olona rehetra ve ozy de afaka ametraka tanana hanao delivrance? Ao, l'izy indray olona azoko azonao antoka tsara, azonao antoka tsara fa hitondra fanafahana ho anao an, de manatona mpanompon'Andriamanitra, manatona fiangonana, misy ny herin'Andriamanitra, misy ny fanatrehan'Andriamanitra ary tena mangataha delivrance, zao hoe le zavatra tena tsara tsipihina kely zay teninao zay an, fa soa hanampy indray le olona tsinona, tsy hanala an'le fanamanambady fa lasa vao mainka. Mitovy an'le tany am'le sampy teo zany. Ary fadiana tena fadiana mihitsy raha ity zavatra resahana ity no mahazo anao ka mankany am mpanompo sampy na dadarabe na ampiana ody gasy na rano avy eny an-doharano sy ny sisa, vao may ianao tsy afaka. Vao may. Rehefa nanadihady an'ilay fianakaviana sy ankohonana tany Toamasina Pasteur. De nifangaro fanompoan-tsampy ny tena nanome hery be an'le ozon'ny fanamanambady. Ka eo aloha zany ny androany a, fa ho jerentsika toy izay, somary hitarina kely izy ity Pasteur, anatina fandaharana vitsivitsy a, ity resaka fanamanambady ity. Eny Pasitera, misy amintsika koa mangataka vavaka de miteny hoe Pasitera maninona raha mba asiana vavaka ao aorianan'le toriteny? Mino aho fa misy laharan-taroby de misy anarana koa eo de afaka miantso ianao satria Le eto moa zany tena fampianarana ry havana, ampianarina mihitsy ianao mba hahatakatra an'le zavatra mamatotra anao, mba hampilamina an'le tokantrano, zay nge ny tanjona Pasitera e, ho tohizantsika izy amin'ny manaraka fa zay ngamba fa de samia ho tahian'Andriamanitra e. Veloma daholo e! Vahao ny oloko, vahao ny oloko, andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny Izy mba hahasitrana anao. Ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Mitsangana mandehana mandratoa mandra-piaviko Teny misy indra fo mitory Miala oneneny mpaniasy Lazao izy efa natolotro ny tenako Miantefa amine ny fitiavako. Ialao.